anisan'ny tranombarotra iray lehibe misana ny fampitaovana ireny trano fisakafoanana lehibe ireny Art de Vivre. Marika vita frantsay avokoa ny entana amidy ao amin'ity tranombarotra ity. Amin'izao fotoana izao moa dia efa misy ireo marika maro isan-karazany vao mivoaka vao tsy ela akory, izay toy ny Gris de Grain, ny Luminarque, ny Orcoroc. Manana ihany koa izy ireo ny fitaovana maro isan-karazany ilaina amin'ny kojakojan-dakozia. Eo ihany koa ny fananany espasy fanaovana fampiangona ireny latabatra amin'ny fety ireny. Eny akatom-bahoaka eny no ahitana ity tranombarotra Art de Vivre ity. Magasin Art de Vivre dia fitoerana service matériel na restaurateur, izany hoe kirakira momba ny resaka vilia a, vilany a, sotro a, ny kotakota ho an-dakozia rehetrarehetra. Tsy voatery hoe restaurateur ihany a fa naménagera sotro ao an-dakozia ara dia manao fon'izay. Dia mampiavaka anay a, izay zany a ny produit rehetrarehetra atao aminay a dia mety ny France daholo. L'enseigne izao ohatra ny marque Gris de Grain a, dia Luminarque, Orcoroc, Pirex. Dia manana couvert arakaraka izay ilainareo koa izay a, dia matériel afo rehetrarehetra koa dia manana izay. Dia misy espace na décoration kely ihany koa aminay. Tsy hoe izahay manao ilay décoration a fa mpivarotra izany izay dia ho an'ny mpanao décoration rehetrarehetra dia afaka mijery ao aminay a, dia andekoana table ilay izy aloha mariana. Amin'izao aloha izao mbola mpitiazina eo akatom-bahoaka ihany no mitan'ilay amin'ny akotantoza iny izany a. Inona zavatra tena hoentinareo atao anatin'ny TTM? Ny tena hoentinay atao amin'ilay TM izany a, mety gaga ihany nefa maninona moa izany resaka matériel ohatra hoe izao no aty anatin'ilay salon de tourisme, dia azavaiko izy satria production ana sakafo, dia izay mahatonga anay mandray anjara ao anatin'ilay izy. Amin'izao aloha izao dia problème amin'ilay crise politique ny tena marina, satria tena raha par rapport ny taloha aloha dia miaina ny client, nefa na izany ary miezaka foana izay manome fahafahampoan'ny client amin'ny zavatra ataonay izany resaka produit anay rehetrarehetra. Nareo moa tamin'ny taona firy nanomboka? Manahoana mety fahafahampoan'ny mpanjifa anareo hatramin'izay ny fahitanareo anao? Nahita aloha izay hoe afapo foana hatramin'izay, nahitay afapo foana. Nipetaka no miverina dia petaka no mbola manao commande, izy izany nahitana hoe afapo tsara izay. Manana foana satria izay koa miara-miasa amin'ny fournisseur ivelany, dia manana catalogue manokana izany izay fandraisany, dia ilay catalogue iny a matetika izany izay mampidera an'ilay client hoe izay manana ordonnateur izy amety aminareo, dia mifandray an'ilay fournisseur anay izay, dia arakarak'ilay commande an'ilay olona no hatongavan'ny tanaty aminay fa tsy dia ela.